Nazo laboratoara vaovao kosa ny mivavetra izay fitoerana iray fikaroana sy fehezana ny valanaretina amin'ny biby fiompy. Androany moa na tanterahana izany fitokanana ny foto-drafitrasa goavana izany. Raha laboratoara tokana, laboratoara bakteriologia no nisy teto amin'ny mivavety dia niampy laboratoara virologia izany amin'izao fotoana izao. Izany dia vokatry ny fiaramiasa malagasy amin'ny mpiara-miombin'antoka samihafa, mikaroka, mamokatra ary avy eo mivarotra ny vokam-pikaroana hifehezana amin'ny valanaretina ny fiompiana ny mivavety. Heverina fa nahatsara ny fenitra amin'ny famokarana vaksiny ny fisian'ny laboratoara vaovao hoy ny tomponandraikitra. Nanomboka ny taona 5/1900 sy arivony isiny ny mivavety dia vaksiny raika ambin'ny folo nefa novokariny. Misy raika ambin'ny folo karazana ny vaksiny vokarinay ato miaro ny aretina ho an'ny biby fiompy. Manomboka amin'ny omby, ny kisoa, ny akoho amam-borona, eny efa hatramin'ny alika miaro amin'ny haromontana. Dia vokarinay daholo izay vaksiny hiarovana amin'ireo aretina mahazo amin'ireo vaksiny. Raha tany isaina eto izany ho an'ny akoho amam-borona aloha dia ny pestako sy ny barika ny akoho dia vokarinay ato ny vaksiny miaro an'izay. Ho an'ny kisoa dia ny ramoletaka ny kisoa sy ny ramonjidina ary ny empina zay atao hoe pneumopon ny vaksiny miaro azy dia vokarinay ato daholo. Ho an'ny ombony izany dia ny besoroka, beary isan-karazany raha aretina amin'ny teny vahiny izany dia le maladie de charbon. Andalana kosa ny fikaroana mikasika amin'ny fiarovana amin'ny peste afrikanina izay tsy mbola ahitana fanafany hatramin'izao. Ny biby vita vaksiny ara-dalàna dia salama, mitombo, tsara hena ary manatsara ny fidiram-bola ary fidiram-bola maharitra ho an'ny mpiompy. Raha ny zava-misy dia mitombo ny fanjifan'ny mpiompy ny vaksiny. Olona mihoatra ny nenina arivo isan-taona ny tonga mivantana eo anivon'ny mivavety. Na dia izany aza dia mipetraka olana ny fahavitsian'ny mpitsabo biby eto amintsika izay mahatratra 26% amin'izao fotoana izao no ao anatiny no lavitry ny mpitsabo biby. Ho an'ny omby manokana, anisan'ny olana ny fisiny tsy fandriam-pahalemana. Voakarakaranao ty omby ity fa dia misaotra anao tompoko ny karakara azy fa ho entindray. Ohatran'izay fomba firesaky ny zalahy mandravan'ilay omby. Dia izay fenomeny iray izay mampalaina n'le tantsaha hitondra ny ombiny atao vaksiny. Mila fanentanana zany zay, zany hoe misy département be dia be voaray ao anatin'izay fitandrovana ny filaminana sy ny namana. Zay no hitanao hoe facteur anankiray lehibe mahatonga ny olona tsy ariska anao ny vaksiny omby. Fa ny vaksiny omby eto Madagasikara raharahan'ny fanjakana manontolo io, zany hoe mbola obligatoire ny fanaovana vaksiny omby satria tsy ho lafinao amidy eny an-tsena ny ombinao raha tsy misy certificat de vaccination. Zay zany aloha ny lalàna hatramin'izao eto amintsika. Mikasika ny vidin'ny vaksiny indray dia natao nyfanandrify ny fahafantatsa malagasy izany ny tomponandraikitra. Marihana fa ankoatra ny tsena anatiny dia mamaly ihany koa ny fangatahana amin'ny tsena iraisam-pirenena ny mivavety ary manondrana ny ivelany vaksiny ho amin'ny biby fiompy.